Vavaka antsika ho an'ireto zaza tsofina rano ireto, dia rehefa vita ny vavaka dia hitsodrano azy rehefa vonona ny rano. Vavaka ary tsika aloha izany. Ray ô, misaotra Anao izay nomenao taranaka vaovao araka ny teny fikasana hoe hamaro dia hamaro ny taranakareo aho amin'ity taona ity. Koa dia indreto ary misy zaza izay ho tsofinay rano koa satria dia nahazo taranaka tokoa izahay. Maro ny olona mba maniry ny hahazo taranaka fa indrisy fa tsy mba mety mahazo izy ireny. Fa izay kosa dia niangaranao nomenao taranaka. Koa ilay tsodrano ireto zaza ireto izay, Tompo ô, dia ho tahinao anie ireto zaza ireto, hitombo ny vatana sy ny sain'izy ireo, ary dia ho salama ireto zaza ireto. Hazoto hisakafo hinono amin'ny reniny. Ho tahinao koa ny renim-pianakaviana mba hisy nono, mba tsy hividy ronono ho an'ilay zaza fa mba ny rononon-dreniny no hampinonoana azy. Dia ianao mba hitaha ireo zaza ireo ka tsy harofo amin'ny aretina, fa raha marary izy ireo dia ianao no hanasitrana azy. Ary ho tahinao ireto zaza ireto rehefa mihalehibe koa. Mba arovanao mba tsy hisy ho tapaka ny taolany, mba tsy hisy ho main'ny afo na ny menaka na ny rano mangotraka. Arovanao koa ireto zaza ireto mba tsy hianjera any anaty lava-drano, mba tsy hianjera avy any ambony hazo, na eny an-davarangana na eny ambony fandriana. Dia ho arovanao koa ireto zaza ireto amin'izay mety ho mosavin'ny olona sy asan'ny maizina rehetra. Dia raha mihalehibe ireto zaza ireto hianatra dia tsy ho rambony fa ho lohany. Dia ho tahinao ireto zanakay ireto mandritry ny androm-piainany, Tompo ô, voninahitry ny Anaranao. Dia mitondra am-bavaka koa ny renim-pianakaviana mba homenao fahasalamana tsara koa hikarakarana ny zanany. Dia tahaka izany koa ny hitahianao ny raim-pianakaviana, omenao ny asa, ny fidiram-bola mba hamelomany ny ankohonan'izy ireo sy hanompoany Anao ihany koa. Koa dia raha mitaraina ireto tokantrano ireto, Tompo ô, dia omenao ny any an-danitra. Raha miantso izy ireo dia mamale Anao any. Ny anaran'i Jesosy maty nilevina nitsangana araka ny soratra masina no angatahana izany. Ho Azy ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Aleloia. Amen. Dia hitsodrano ireto zaza ireto aho izay izany. Indreo ilay fitia natolotra ho ahy, nomenao ilay hosotra hanafaka ahy fa zay ô. Tsara ianao, ianao mpiandry ondry tsara fanahy, tsy mba manary na mpanota ao fa Ray ô. Tsara ianao, fa ianao mpamindra fo, fa ianao mpanome soa, fa ianao mpamindra fo, fa ianao. Apokalypsy marina tsy misy tomika. Lehilahy tendren'i Jehovah hamoaka anay tsy handevo intsony tany Egypta. Nampianatra ny bokin'ny Apokalypsy marina tsy misy tomika. Pasteur Mael, notahiana ianao sy ny ankohonanao. Na sarotra sy mafy ny asa, tena tantely foana ianareo. Pasteur Mael, notahiana ianao sy ny ankohonanao. Na sarotra sy mafy ny asa, tena tantely. Mahafadia indrindra tompokolahy, mahafadia tompokovavy. Mihelohelo fisandrahaka ry lahy ny ravinala na anivo rano. Maitso mavana mahavariana e ny ravin'akondro ny biriky velona. Misiotsioka ny sary vazo morimorimo ny lahamasina fa ny rano nandekaleka dobodoboka vakin'onja fa ny eto amintsika kosa dobodoboka fifaliana. Ny ray aman-dreny Pasitera Mayol André Christin Dieudonné mivady, filoha nasionalin'izao fikambanana Apokalypsy eto Madagasikara. Ianareo ray aman-dreny loholon'ny fiangonana. Tsy hadino ihany koa isika vahoakan'Andriamanitra izay manatrika etoana. Tompokolahy sy tompokovavy, amin'izao fahatongavan'ny ray aman-dreny pasitera eto amintsika izao dia mijoro eto ny tenako, misolo tena ny fiangonana hitondra ny teny fisaorana indrindra ho an'ireto ray aman-dreny izay hantrimahefa ankehitriny. Mety hahavelom-panontaniana ny maro ihany izao fijoroako izao ka misy te hanontany manao hoe lany angaha ny hazomanga no amby aty no atao tehana ringana fa ny alatsinanana no lahin-taretra no atao fanompo. Tsia tompoko, tsy hanao toy ny ankolahy maran-drova izahay ka andeha hiara-neno avokoa. Koa dia tinendry ny tenako hisolo tena ny fiangonana hitondra ny fitenenana. Indrisy mantsy, tsy mba safidin'ny banga hono no ho kenda fa nasesiky ny fitiavan-kena. Ary tsy mba safidin'ny foitra no idiran'ny rivotra fa ny tompony mihitsy no efa matin-damaody. Ary tsy mba safidiko ihany koa no handray ny fitenenana eto fa noho ny adidy sy andraikitra izay nanendren'Andriamanitra ahy dia mijoro manatanteraka adidy. Koa dia manolotra ny azafady manembana tompokolahy, azafady misalovana tompokovavy, indrindra ny manoloana ireto ray aman-dreny sy ianareo zoky toa ray, eny, eto ianareo andriambavilanitra izay bika sy endrik'izao lalonana izao satria raha mivoaka ireo endriky ny lalana, mitoetra ravaky ny trano, ireo no mampangina raha tomany, mampahery. raha sendra ny sarotra. Tafahoana eto ihany koa ireto olo-mitovy saranga amin'ny tena izay otronin'ireto zandry zanaka mahaleo mahalasa rehetra. Tompokolahy sy tompokovavy, ny toetra tsara hono no mahamendrika ary ny fahalalam-pomba no mari-panajana, koa izany indrindra no hilazako hoe mailo sy malina hono tsy misy toa ny mpangala-pihinana. Fa rehefa maneno ny takotra miontany any ambavafo. Mahay mamindra hono tsy misy toa ny akoho fa raha tojo sahafa solafaka ihany ary mahay mandaha-teny tsy misy toa ny mpikabary fa raha tsy afa-tsiny vahotra ny vava miambatra ny lela koa dia miala tsiny ny tenako fa raha toa ka hiteny tsy hiala tsiny mantsy dia toa lany andro sy lany asa fotsiny toy ilay vehivavy fotsy varavarana hono ka very sasaka am-pivosahana ny androtokom-piainana. Io tsiny io mantsy toa ny salaka tapaka vory vahoaka hono ka sady mampiboridana no manala baraka. Koa mba tsy hisian'ny tsiny dia hoy aho hoe katsao ny fahamarinana. Araka ilay tenin'ny Soratra Masina manao hoe tsy manana fifaliana mihoatra an'izao aho dia ny handrenesako fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanako. Izay ary no ela tompokolahy. Izay no ela tompokovavy. Ny ankihy hono no fanombohan'isa. Miantsaka ny fanombohan'asa rehetra, koa mialohan'ny zavatra rehetra dia isaorantsika tokoa Andriamanitra tamin'ny fitahiana sy ny fitsimbinana antsika mianakavy ka nafahantsika mifankahita sy mifanaro-tava toy izao dia andeha Ho atolotsika ho Azy irery ihany ny dera sy laza ary ny voninahitra, dia hitehaka mafy tsika voninahitra Andriamanitra irery ihany. Arahabaina manokana ianareo ray aman-dreny. Ianareo tokoa no masoandro amam-bolana, vovonana hidian'ny lohany, varivary handrian'ny tafo. Ho ela velona miriria anie ianareo, ho velona toy ny vato anaty rano ny tsy ho an'ny trondro, an-tanety tsy hangalarin'olo, ary ho tovonan-tsoa, ho tovonan-drariny ny androm-piainanareo rehetra ka hifanatitra amin'ny zafikely ary ho tratry ny ela indrindra. Ny hazo tokoa hono no vanon-kolakana, ny tany naniriany no tsara. Ny katsaka no manao babo telo ny tany ny lonaka. Fa ny asa fitoriana amin'ny tenin'Andriamanitra kosa no tsy mitsahatra miroborobo toy izao dia teo ianareo. Ianao mantsy ray aman-dreny, ilay sangana tao an'endrika, ilay laingo tsy tagodravina satria ianao irery ihany nomen'Andriamanitra ny fahefana ho ray aman-dreny hampianatra izany bokin'ny Apokalypsy izany. Koa enga anie ho fitaratra sy ho filamatra ho an'ny vahoaka malagasy. Eny ray aman-dreny, izao tokoa no anisan'ny vanim-potoana manan-danja hanoloranay fiangonana ny fisaorana mitafotafo ho anareo satria ianao tokoa no anisan'ny angady nananana sy vy nahitana an'izany ka dia hoy izahay hoe misaotra e, mankasitraka, mankatelina, mahavità be amin'ny adidy masina izay antsorohana ary enga anie tsy ho fotsy rora miteny ianao ary tsy ho folatana manondro ihany koa. Manarak'izany, ny fisaorana moa toy ny hanimpiana sokatantely hono ka ambiloana manitra, andramana fy, tsakoina mahafadiana, hantelina vahitrin'aina. Hotolorana ny fisaorana mitafotafo ihany koa ianareo Fiangonana manontolo tamin'ny fanotronana sy fanomezam-boninahitra ho an'Andriamanitra tamin'ity Sabata ity. Ny firarian-tsoa izay ho atolotray Fiangonana ho anareo dia ho izahay hoe, Ho hasoavin'Andriamanitra anie ianareo. Hangidy ho lavitry ny rofy, ho mamy ho tian'ny volo, ary ho lavitry ny fahoriana anie ianareo, fa ho akaikin'ny fahasambarana, ary ho enty ny fiadanana sy ho rakotry ny fahasoavana avy amin'ilay Andriamanitra mahay mizara ny soa sy ny tsara, dia ho Azy anie ny voninahitra mandrakizay. Farany, ray aman-dreny, ny vary tsy aran-dranonorana tokoa hono manakofa, ny mikalo tsy amam-balia tsy manga, ary ny misasa tsy amin-tsavony hono manamavo ranjo. Nangatsiaka tokoa izao lalonana izao raha tsy teto ianareo mivady. Koa dia rariny sy hitsiny tokoa raha ho tolorana izany atao hoe solombody akoho ny ray aman-dreny mba ho fanajana sy ho fanomezam-boninahitra ho anareo. Eny ary ray aman-dreny isany. Ao ihany koa moa ny Madame Pasitera dia ataoko angamba hoe fotoana vitsy angamba sisa dia ho tonga ihany koa ny fiarahabana izany reny mpiany izao fiangonana Apokalypsia maneran-tany izao. Ka dia ao izany ny Dorkasy dia hanararaotra amin'izao fahatongavanao izao mba hanolotra ny atao hoe solon'izay mofomamy izay izany dia mba hanolotra ho anareo izany ny Dorka, ny Dorcas izany dia ao ny Dorcas izany amin'ny fetin'ny reny mantsy izany le izy dia ity atolotolona ny fetin'ny. Eny ry izy mivady. Ny tena mampalaza an'ity faritra Arivonimamo sy Imerintsiatosika ity moa dia ny bononoka sy ny ketapotsy. Fa ny voatavo sy ny cocombre kosa dia manginy fotsiny. Ka dia izay zava-bitan'ny fiangonana ka dia manolotra ny fisaorana ho anareo izany. Mbola tahaka iray ihany hamaly ny kabarin'ny loholona teo satria raha ny kabariny teo dia manoatra noho ny resaka ny rainibary ary mihoatra ny voka-bary satria avy any Ambohibary ka dia na izany na tsy izany aza mba tsy maintsy mba ho valiana ihany izay kabary miezinezina nataon'ny président zay fa za tsy hidera vady mahay mandihy akoriny fa ao ny losola ho danian'ny tanin'andro. Ka satria mbola tsy sola ny lohako amin'izany. Manaraka an'izany koa angamba tsy dia mamy koa ny fiarahana eto raha ohatra hoe dia atao ohatran'ny boka mitaingina bisikileta koa dia atomboka amin'ny tsy aky-tany. Satria ny boka mianatra mitaingina bisikileta zany tonga dia atomboka amin'ny tsy aky-tanana ilay izy zany. Ka ka tsy dia ho atao ohatr'izay ilay izy hoe tonga dia tsy asiana resaka fa dia avela handalo fotsiny satria marina fa hoe raha tsara hono ny lalana malaky tonga ny fiarakodia. Fa raha ratsy ny lalana dia ela vao tonga ny moto. Fa raha migodàna ny lalana dia vetivety dia tonga ny fanomezana. Ka dia mankasitraka mankatelina fa dia lalana malalaka sady tsara no nandehananareo matoa nahatonga an'izao fanomezana izao. Ka izaho ity moa raha ny tena marina dia zanaka eo anatrehanareo fa ray aman-dreny koa ny lafiny anankiray. Nitondra anareo fanomezana, nanolotra ny Fiangonana, nanolotra antsika sampana tsirairay avy, ny Fiangonana tsirairay avy, ny Dorkasy. Ary dia mbola tsy vitan'izany fa sady misy vola ato anatin'ity, mbola ireto avokoa ireo le valopy fanomezana. Itony moa matoa natao anaty valopy fotsy ohatr'izao dia ny fotsy fahamarinana, fahadiovana, fandresena. Ary ny kely indrindra no anatin'izy ireto matoa natao anaty valopy ohatr'izao. Ka ny be indrindra ny be indrindra dia natao ao anatin'itony harona itony satria itony ny ngeza be. Ka dia ho atambatra ato izy ireto satria izay mitambatra vato izay misaraka fasika. Ka ho marikin'izay fiarahana sy fifankatiavana izay dia mbola nanolotra koa nareo ato mahita ato voanjo, misy zavoka, dia misy vary, dia misy voanjo kely, dia misy voanjo be. Ka ny taranakay moa avy any Amboanjobe dia rariny sy hitsiny ihany raha Nahazo voanjo izay. Ato misy vary ty akotry sa efa fotsimbary eh. Ka mino aho fa vokatry ny vary voaloham-bokatra naterina aty izany. Satria le fiainana manko hitanareo amin'izao fiainana izao an, na dia sarotra ary ny fiainana mbola mahavita ihany tsika manorina fiangonana. Na dia sarotra ary ny fiainana mbola mahavita ihany tsika manolotra fanomezana. Ka ao amin'ny baiboly dia hoe mahasambatra kokoa ny manome noho ny. Mandray, dia fifaliana ho anay nandray izany fanomezana natolotra anareo izany, ho ampitomboin'ny Tompo zato avy eny, arivo avy eny anie izay natolontsika tsirairay avy. Andeha nareo tsy ho solafaka. Ah, hiompy anareo tsy ho lanin'ny aretina. Hamboly anareo tsy ho ravan'ny havandra. Hivarotra anareo hahazo tombony. Hiteraka anareo hahazo taranaka maro. Hilaozan'izay trosa fa hampitrosakosana. Ary raha marary ianareo dia hositranina. Raha mitaraina ianareo dia hamaly Andriamanitra. Raha miantso anareo dia hihaino Izy. Koa dia mankasitraka mankatelina amin'izay fanomezana rehetra natolotronareo. Fa mba ho solon'izany rehetra rehetra izany koa dia hanolotra fanomezana ho anareo koa izay mivady. Ary izany fanomezana izany dia mety tsy ho ampoizinareo satria ny tsara indrindra koa no atolotra anay satria efa notoloranareo izay tena tsara izahay. Ary amin'ny maha izay mivady no hanolotra azy. Dia fantatrareo angamba izany efa azoazonareo an-tsaina satria efa misy micro eto anoloako eto. Dia efa hitanareo an-tsaina hoe hisy fanomezana ho marik'izao fifaliana nataontsika izao. Ka ampiara-peo izay mivady ho fanomezana ho anareo. Ka dia efa miomana tsara izany itsika ary mangataka fahanginana sy fahatoniana mihitsy satria ity fanomezana ataonay ity dia voalohany indrindra ity tamin'ity taona ity ary mbola tsisy nanaovanay an'izy ity mihitsy hatramin'izay fa ianareo eto Imerintsiatosika no anaovanay azy. Ka raha ohatra hoe mety misy tsy dia mety ilay izy dia aza amenareo tsiny izay. Raha misy mivalana dia aza ahimehezana satria izay tsy nanao répétition mihitsy izany fa tonga dia alefanay manta eto ilay izy. Mpitendry zavamaneno koa tonga dia eo izy no hanao azy. Ka dia ho atolotra izany ilay fanomezana. Satria eto amin'ity toerana ity tsika moa manorina fiangonana izany. Dia normal koa izany izay mba hanolotra fanomezana izay mivady amin'ny alalan'ity micro ity. Araka ny nambarako teo hoe tandremo, toneo tsara ny fonareo, calme fotsiny a. Dia aza imezana hoa, aza imezana fa tena. Omeo micro anakiray zany zay. Aiza micro anakiray. Zay le mampivoraka zay efa tonga de efa mitehaka zay nareo a. Zay mbola maka clé zay mivady a de efa tonga de efa. Ity fanomezana ity satria nomena maimaim-poana izahay dia hizara maimaim-poana dia atolotray ho fanorenana ny fiangonana eto Imerintsiatosika izy rehetra rehetra. Ary faharoa mankaraka an'izany. Izy ity moa izany dia efa araka ny efa hira nomaninay mivady teo hoe atolotra anareo dia efa natolotra izany izy izay. Fa ireto izany misy voandro dia misy vary. Ny concombre no tsy ampy ato. Ny voatavo koa mbola tsy ato. Fa ireto zavatra ireto indray izany dia tsy maninona mba tsy hampalahelo anareo aho dia hoentina ihany ireto satria Reto tsy tafiditra anaty valopy reto. Tsy azo araraka ato anatin'ity koa dia mba terem-boririnina hony ka tsy afatin'ny reniny nefa tsy abotrin'ny zanany. Ka dia mba samy mahazo zany tsika fa sao dia hisy alahelo hoe zay ve dia reraka naka an'ilay voanjo tany an-tsaha nefa dia namena ny fiangonana indray ilay izy. Nefany i président rehefa marary nify ahoana koa ny hinanany an'io voanjo io? Koa dia mankasitraka, mankatelina, samy ho tena Andriamanitra avokoa tsika fa dia faly ny fonay amin'ny fanomezana ny natolotritsika ary mino aho fa faly koa ny fontsika fiangonana amin'ny fanomezana mba natolotray. Dia atolotra antsika izany hira izay efa miainga any izany fa dia hitehaka mafy tsika ho voninahitr'Andriamanitra. Raha izao ilay mpamaky trano Raha ny lazako dia toy ny angano Rehefa nandeha teny an-tsena aho Toy ny mpivaro-tena aho eh. Moa tia Eva ianao Dia toa ilay vehivavy janga Ilay satana koa mijoro hiampanga Tora-bato ahy ireo mpanora-dalàna Hitoraka Eva ianao. Ankehitriny anefa fantatro f'ianao no efa tia ahy taloha. Jesosy ô, Ianao koa tsy nanameloka ahy. Na firy aza ny ota efa vitako, navelanao ny heloko. Jesosy ô, Ianao ilay niady. Niadiko Ampototry ny hazo nijalinao Nametrahako ny fiainako. Kamaroa ihany anaovana farany ihany nareo. Ianao no mpanavotra ahy, Ianao ilay nisolo vava ahy, Efa nandray ny famonjena, vita fanekena, Zahay no azo ekena. Ankehitriny anefa fantatro f'ianao no efa tia ahy taloha. Jesosy ô, Ianao koa tsy nanameloka ahy. Na firy aza ny ota efa vitako, navelanao. Ny heloko. Jesosy ô, Ianao ilay niady, niadiko. Nampototry ny hazo nijalinao, no ametrahako ny fiainako. Jesosy ô, amin'ny fifaliana no anantenana. Reveo amin'ny andro ny fitsarana, hampandroso ahy ao an-tanàna. Jesosy ô, amin'ny fifaliana no anantenana. Reveo amin'ny andro ny fitsarana, hampandroso ahy. Ao an-tanà, oh, hampandroso ahy ao an-tanà, hampandroso ahy ao an-tanà. Tosika tsatoko. Ino moa ny anaran'ilay fiangonantsika eto Tsa-Tsa-Kartine? Izay izany rahalahy tiana. Philadelphia teo ilay hoe mba ho iray izy rehetra dia efa nitambatra ho iray an. Zarainao ao amin'ny vahoakan'Andriamanitra eo izany an. Fiangonana Philadelphia. Aza diso, aza asiana very na point na virgule. Sokafy ary amin'ny Baibolintsika ataontsika voninahitra ho an'i Jesosy. Apokalypsy toko fahatelo ny amin'ny fiangonana Filadelfia. Apokalypsy toko fahatelo ny amin'ny fiangonana Filadelfia. Ary soratan'ny anjelin'ny fiangonana any Filadelfia, Izao no lazain'izay masina, izay marina, izay manana ny fanalahidin'i Davida, izay mamoha ka tsy misy mahidy ary manidy ka tsisy mamoha. Fantatro ny asanao, indro efa nasiako varavarana mivoy eo anatrehanao ka tsy misy marindrina azy. Ary manana hery kely ihany ianao ka mitandrina ny teniko sady tsy mba mandà ny anarako. Indro alaiko ny sasany amin'ny synagogan'i Satana, izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanto tsy izy fa mpandainga. Indro ataoko tonga koa eo anoloan'ny tongotrao ireo, ary ho fantany fa izaho fa tia anao. Satria efa nitandrina ny teniko tamin'ny faharetana ianao, dia izaho kosa hiaranao voavonjy amin'ny andron'ny fakam-panahy izay efa hiantra amin'izao tontolo izao ho fizaha-toetra ho amin'izay rehetra monina ambonin'ny tany. Ho avy faingana aho, tano mafy izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra aho. Izay maresy no ataoko andry ao amin'ny tempolin'Andriamanitro, ary tsy hiala eo intsony izy, ary hosoratako eo aminy ny anaran'Andriamanitro sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitro, dia Jerosalema vaovao izay nidina avy any an-danitra avy tamin'Andriamanitro, ary ilay anarako vaovao. Izay manan-tsofina, dia aoka izy haino izay lazain'ny Fanahy ny amin'ny Fiangonana. Voninahitra anie ho an'i Jesosy irery ihany. Mahagaga ihany ireo minia tsy nahafantatra Fa ianao ihany no atao hoe tena lafatra Tsy ho takatry ny saina Verivery raha ny fahaizanao Mahatalanjona sy nampiaiky raha ny herinao Ianao tokoa no mpandrafitra azy rehetra ety Tena mahavariana loatra satria voarindra tsara ery Na dia misy koa ny mafy sy ny mangidy Mino fahasoavana Zany ny antsoiko anao hoe fitiavana. Saotra tsy tia fetra amin'izany rehetra izany Fa lehibe tokoa ny fitiavanao Fa dera sy laza ery haja ho anao hatrany Hirainay foana raha ny voninahitra. Aiza ny tanantsika rehetra rehetra? Ianao tokoa no mpandrafitra izay rehetra ety. Tena mahavariana loatra satria voarindra tsara ery. Na dia misy koa ny mafy sy ny mangidy, omeo fahasoavana. Izany antsoiko anao hoe fitiavana. Saotra tsisy fetra amin'izany rehetra izany. Fa lehibe tokoa ny fitiavanao. Ka tena tsy laza ery haja anao hatrany. Hirainay foana na ny voninahitra. Saotra tsisy fetra. Isika rehetra rehetra. Isika rehetra. Aiza le tanantsika rehetra rehetra be tsy mora 20 taona izay ny fiangonanay Hiary fety hilanonanay Arahabaina tratry ny asaramanitra Haleloia hosana no asandratray Feno fifaliana ny tsirairay. Ho voky salama ihany koa isika ny fanahy. Tsy ho santarana izao na ianao. Fa efa tafita. Miala elo hiala. Aiza le tanàna vitany e, tanàna famasinana e, voky fitahiana, feno firaisankina. Arahabaina ianao ry fiangonana, 20 taona, 20 taona, ndao hiary fety hilanonana, 20 taona, 20 taona. Arahabaina ianao ry fiangonana. 20 taona, 20 taona, ndao hiary fety hiary lanonana. 20 taona. Izay ny mafy ary ny sarotra e. Arahabaina ianao ry fiangonana, 20 taona, 20 taona, ndao hiary fety hiary lanonana, 20 taona, 20 taona. Arahabaina ianao ry fiangonana, 20 taona, 20 taona, ndao hiary fety hiary lanonana. Tsika rehetra rehetra miara-mandeha. Aiza le tanantsika rehetra. Arahabaina ianao ry fiangonana, 20 taona, 20 taona, ndao hiary fety hiary lanonana, 20 taona, 20 taona. Arahabaina ianao ry fiangonana, 20 taona, 20 taona, ndao hiary fety hiary lanonana, 20 taona. Arahabaina ianao, fa izao fety izao, feno 20 taona, ho tahiana ianao. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, family. Happy birthday to you. Raiso àry ilay tsodrano avy amin'ny Tompo. Ary Jehovah dia niteny tamin'i Mosesy sy Arona ka nanao hoe, Izao teny izao no entinareo mitso-drano ny zanak'Israely. Hitahy anao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamiramiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao ny fiadanana. Amen! Amen! Sambatra Jehovah sy Pasitera Maolina! Sambatra Jehovah sy Pasitera Maolina! Sambatra Jehovah sy Pasitera Maolina! Alléluia! Boraboraka be! Samy tahin'Andriamanitra, veloma tompokolahy, veloma tompokovavy e! Grâce.